Afu News Volvo. Afu News Volvo. Afu News Volvo. Ankafaliana indray no rabanantsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny lecteur et la voix de Madagascar TV mata.com sur radio mata.com. Ny faritra vatovavy fito mifinany dia anisan'ny faritra manana toeram-pizahantany midadasika. Nisy ny resadresaka ny fanaovana tamin'ny tompon'andraikitra iray miadidy ny ofisin'ny mpatry ny fizahantany vatovavy fito mifinany nataon'ny ekipan'ny TV mata.com sur radio mata.com. Arao ary tompoko. Anisan'ny mandray anjara atao anatin'ny TTM 2014 tianareo tompo afaka mba afaka zava-dizainareo amin'ny ofisy regionaly tourisme vatovavy fito mifinany hoe zavatra hoentinareo mandritra ity esikiny. Fanomerabanareo zany ny ofisy regionaly vatovavy fito mifinany. Raha miteny hoe vatovavy fito mifinany dia rano mafana, manakara, mananjary ary mipainy ny resaka. Mana raha mafana zany ny vavady idirany amin'izay ofisy regionaly izay. Inona hitantsika eo raha mafana? Hitantsika eo moa zany dia mazava ho azy ny parke nasional raha mafana izay entana ny zavatra rehetra maro karazana izay tsy fahita eraky izao tontolo izao raha tsy lasa afatry ny komety. Izay papillon tena lehibe any raha mafana rery zay. Eo koa ireo karazana lemurien maro sy ny orchidicata reo arbotetoma izay momba ny zanakazo. Ankoatr'izay dia afaka mandeha indray zany tsika manaraka ny manakara izay misy an'ny manakara mananjary mano izy io dia mandeha amin'ny pirogue dia avy eo tonga indray tsika na vimpenao misy monument historique be da be inona ny tena tiana ivoizina tiana ivoizina dia izao raha ny vahiny a mandany vola manaetaeta tonga mitsidikatsika maninona ny malagasy a mitsimba misitraka izany izany indrindra zany ny promotion ataon'ny vatovavy fitovinany a amin'tya ITM andeha amin'ny fatelity dia mba ny amporisihana antsika rehetra hitsidika izany fa misy a ny fahefa mividy amin'ny lafiny rehetra amin'io vatovavy fitovinany io misy ny tena hotetena farak'izay lafo a misy ny antonotony a ary misy a misaka ny sababem-bahoaka toy izany koa reo restaurant nefa izany akory tsy midika fa reto ambanimbanina reto zaka ny sababem-bahoaka dia tsy madio fa manara-penitra daholo ny fahadiovana indrindraindrindra eo amin'ny lafiny a higiène zany a dia ara-pahasalamana daholo a ny sakafo koa manentana antsika malagasy rehetra izay maheny izao dindika ifanaovan'izao a hitsika zavatavy fitovinany zany lalana dia tsara dia tsara akoatra ny teo ankarobin jusqa tia nakamisy namboma iny arainy setiny moa zany fa rehefa hiditra ny rano mafana nareo a jusqa hatrany manakara mananjary dia tsara ny lalana dia mirary antsika ho tonga soa misy zany any aminay ny sécurité any aminay zany tena milamina miampy a ny lalana zay lazaiko teo hoe tena tsara dia tsara efa manomboka misongotra izy amin'izao fotoana izao zany a ny krizy moa nandalovany rehetra dia niara-ny aina aniny tsy dia nanahoana loatra iny tsika zany tamin'ilay saison 2009 tany no any fa izao zay dia efa mahazo miteny hoe efa manomboka tonga ny client izay koa ny zany dia tsara fantarina fa manana gida tena mahay mahay ny teny frantsay teniteny anglisy teny allemand teny italien na ny gida ao amin'ny parke national zany raha ny gida lokala any amin'ny manakara sy mananjary dia aza mihafahafa tonga avy fa manomisy dadao zany anda fifanarahana amin'izay zavatra rehetra sy fanaovana ary isaoranay aminay MNP moa zany manamora zany visite zay atao zany ao an'ny raha mafana manokana.